Andron'igny fo, premier jour za mihira io, za fa volagniny davalita za tiany. Za igny fa lalàny fagnahy edy, za mivolagna, za fa mivolagna taminao, volaniko taminany, atsika hiasa karaha ty, karaha ty, karaha ty, karaha ty. Bon, nitotoy fikoragna ndraiky avec compliment ndraiky avec raha jiaby igny nitotoy teo. Vita ankendriky igny voalohany zay fankahita. Niaraka za niala taminazy takao, za fa nivolagna tamy zandriko ndraiky ry namako. Zaho efa zegny ka nataony lehilahy ty taminaka tao. Za volaniko tegna fa hempaka, za volaniko tegna fa ketraka mihitsiny, za volaniko tsy ahita olo iaragna miasa mihitsiny zegny, za volaniko ko tsy tia andeha hiaraka amy tegna fo volaniko, c'est fatigant, c'est comme si antegna tsisy talenta, zegny mihitsy ny raha nivolaniko. E volagniny ry namanay aby rô, namanay mahay izy nivolagna efa io asan'ny davalita. Anao efa firy fois anao tsy mahavita projet nao noho le fait ny anao agnanaovan'olo raha karahanjegny. Ka kô za anao, conseil naka aminao, anao magnanava sary verijery fekiny hoe fais lui croire zegny hoe anao za mivolagna anao catégoriquement fa ambilimbilagny agny fo ialala bala agny fogna le histoire, fa sinon tsy vita projet nao, anao fa lany fotoagna, anao lany vola, mba ataova raha vita rahanao. Koa karaha an'igny, bon, izy mivolagna izy tia za mivolagna fo, za fa mivolagna aminao, za volaniko tsy tia mampifangaro raha za, fa anao koa tia za, volaniko vitanao akendriky raha naka ty. Igny zegny koragnanay a. Ary mety ereranaka koa le raha koa. Igny koragnanay ndraiky davalita. Koa fa nanombonomboko asa karaha an'igny, eo izy commence mivolagna aminaka, izy verijery aminaka, tsy haiko nagnino. Za taloha tsy nahay davalita zegny. Za olo fa ela niala Madagasikara, maro olo tsy haiko. Za tsy mahay davalita fekiny, za tsy mahay fiainana anazy, za tsy mahay ninino ninazy. Izy koa fa mivolagna zegny izy, ambarako iry namako. Za volaniko azon-draha mihitsy za volaniko amin'ny davalita io fa za tsy apetrany. De za amizay mivolagna tamindreo, manakôry ma izy fiainana ny olo ty? De mivolagna baka le olo. Mivolagna le olo ny raha marigny. De volaniko aminany, davalita ho za taminany, za olo misy olo arahako hainao. Anao olo manambady. Magnino volaniko anao tsy mba magnano asanao, volaniko taminazy, atsika olo mpinamagna. Anao koa misy raha ilanao zaho en français eto, volaniko taminazy, za afaka magnampy. Fa navianao eto andeha hitady ho an'ny vady aman-janakanao. Za tsy tiako mampifangaro resa-body. Ataoko resa-body mihitsy izy amin'igny izy mazava aminareo, ary za ialanareo ndraiky resaresaka sotoavina nareo ndraiky teny ratsinareo zegny, fa za ialanareo ndraiky zegny fa vody agnarana. Za volaniko tsy tiako miresa-body. Izy marary za. Izy feky ne raha volagniny, des fois izy mandramandra amin'ny fandriagna eo izy igny zay magnano hira igny. Ataony fa tsy normal izy magnano sary mangorohoro izy aminaka eo et tout jiaby igny. Bon, igny mbola tsy nampagnino za fa zatra dragena lehilahy, ary raha zegny tsy mampiontsogno zaho. Rango za mbola hely dragena lehilahy fô tsy mampiontsogno za le raha, za mahay migérer. De niezahako nigerena le raha. Navita ny avancé zay ndraiky hira araiky. Kofa vitavita zegny tsy maintsy nody baka zahay igny, nody zay tamin'ny tany nipitrahako taty. Eo amizay zay mifanohitra, mifanohitra, mifanohitra. Eo foagna izy tsy ambelany za ndraiky resaka hoe izy tia za zegny ndraiky resaka nino. De farany amizay misy moment aby izy mikoragna aminaka, izy mikoragna amin'ny ry namany agny, izy magnano éloge, magnano hitanao midokadoka za amin'ny ry namagna agny. Oui, ça fait longtemps za tsary nahita viavy karaha an'io, za verijery. Za tsy mila volanao ozy izy, fa za tsy angala vola aminao fekiny. Volagniko non. Aleva akendriko volagniko igny avance, volagniko amin'ny hira raiky igny. Mbola tsy nalainy raiky, nalaiko nataoko tagnatin'ny paosinany vola, ataoko tagnatin'ny paosinany, volagniko taminany, koa fa tsy alainao, alefanao mivady aman-janakanao. Amianao zanakanao Madagasikara agny. Fa za volaniko tsy possible andeha ampagnano rahanao bojo. Zay tsara nambarako izy tamizegny. Nataoko tagnatin'ny paosinazy vola io za nandeha. De koa tsy vita amizay, au bout de quelques semaines, voire un mois, presque 2 mois raha naka, za fa commence nisôfy. Za ny contact izy matetiky. Za volako taminazy tsy tiako raha ataonao za io e, za taminazy. Za fa nivolagna taminao, za tsy tiako voa quatrième fois. Za fa tsy mandefitry eky, volaniko taminazy ke atsika hitady marimaritry iresagna. Atsika aza magnano karaha an'io davaly tao za taminazy, fa atsika ty samby mitady, atsika ty samby gasy. Alô tsika hitady solution. Izy aminjay magnano sary tsy valiany zaho. Au bout de quelques jours izy mamaly za igny fitiavany za fo koa raha volagniny aminaka koa. Volaniko taminany vitanao raha naka da valta. Des fois za nanaovany koragna nanomboko nagnambanimbany za zay izy tamin'ny farany: "Anao ne vehivavy tsy miresaka ohatran'io fa anao tsy lehilahy, vehivavy zany mba miresaka avec douceur", patati patata zegny nataony taminaka. Volaniko taminazy: "Anao magnano raha tsy tiako ke za vehivavy volagninao zegny, za viavy hely karaha ataoko ty." Volaniko taminazy miezaka mi s'en sortir toute seule karaha ataoko ty. Volaniko taminazy za edy nandeha agnanaovanao raha tsy manjary ke za hangigny. En plus volaniko taminany raha zegny fadindrazagna za ko lehilahy, volaniko menimenasy za fadindrazagna za. Donc volaniko taminazy ataova raha nakahy atsika avakô, volaniko milamigny anao koa fa tsy hagnano le ambiny, ataova le aminao agny le aroe efa nampidiriko regny, volaniko ataova de anaovako aminjay, volaniko tsy ataonao eky ny ambiny. Ary tamizay ny datanaka tamin'ny davalta tany iranaka presque ngambany la moitié album-naka fa taminazy tany datany iranaka aby rô eraka tany jiaby amin'olo jiaby tsy sérieux regny fa nandehanany iranaka rô. Avakô izy ataotaondreo zay raha tiandreo agnanaovagna izy agny, za igny io, za igny bloqué io, za igny dinganan'olo io, ataon'olo totohatra io. Raha zegny heny, raha zegny ary heny, raha zegny tsy tiako. Namako jiaby niaraka nagnano la musique taminaka na tankilako takeo mahay raha zegny tsy tiako. Za tia mamorogno, za tsy tiako olo tsy magnajaran'olo. Voilà, commence agnanaovany volagna hafahafa, za ignoreny appel-naka, ignoreny message-naka. Za mitaregna amy namagna, mitaregna amy camarade zay mahay izy, olo nagnano io jiaby taminazy. Za mitaregna, volagnindreo efa karaha an'io fogna ataony davalta, efa karaha an'io fogna ataony davalta. Ndraiky andro efa tsy haiko ino raha ataoko. Za tsy tia andeha lavitry ndraiky resaka izy. Za fa meloko nagnano direct aby za tamy raha zegny, raha azonareo onogno. Za nagnano direct ary davalty nagnano commentaire tamy direct naka io satria hainy fa izy agnisan'le olo volagniko amy resaka hoe anareo arrangeur, anareo producteur, anareo manager tia mandeha midrague olo magnano sary atanareo talent, avakô nefaka tsy magneky bloquenareo, agnanaovanareo blocage à droite à gauche. Raha zegny efa nareo jiaby mahay azy. Za tsy nanognona agnarana anareo misy dikany zegny fa za nivolagna hoe tandrema anareo aminazy fa commence hempaka za ndraiky izy ty, fa commence hempaka za ndraiky izy ty. Igny zegny kofa karaha izy kofa tsy nitandregny raha nivolagniko, za tsy nivaliany fekiny, za efa neloko. Za nandeha ny contact vadinazy taloha ary nahaizako hoe zao vadinazy taloha mbola camarade fo, fa za tsy nahay vadiny davalta zegny, tsy haiko. Za ka fa nivolagny ny namagna hoe mindana anao mandeha mikoragna amy madaminazy ty. Nandeha nikoragna tamy madaminazy za, nanoatra tamy madaminazy za se présenté, volaniko taminazy: "Raha vavy, zaho iray ano, zaho mipetraka nanina, zaho magnano la musique, zaho niara-niasa ndraiky vadinao zaho." Za taminazy tatoato koragnanay tsy miady, mbola tsy nambarako le histoire, mbola tsy nambarako le histoire. Za nivolagna tamin'ny madamo io fogna hoe zaho za kofa mivolagna raha tadiaviko amin'ny hiranaka tsy mahafaly izy, za volaniko ignoreny, za tsy valiany, za lany vola, za lany fotoagna, za mangataka datanaka, volaniko tsy amiany. Ary za nangataka datanaka tamin'ny davalta anao koa, volaniko kofa tsy hagnano zo amia za au moins, volaniko datanaka le raha fa vitatsika igny de tohizako ailleurs. Zaho izy tsy hagnamia datanao zany ozy izy taminaka, fa volanao averiko. Volaniko taminazy non, za tsy mila volanaka averinao davalta, amia za datanaka amin'igny, volaniko atsika tsy misy problème, tsy ameko anao zany ozy izy taminaka. Za azo ataonao karaha ny davalta fa za isositra e, za taminazy kofa nivolagna izy tsy amiako datanaka igny baka nahay sosotro za. De nazavaiko tamy madaminazy raha io en tant que atsika samby viavy, volaniko tamy madaminazy mba koragna vadinao, volagna izy amiany za datanaka. Ah, volagniny madamo io ba mbesa fa resahako izy fa tsy mety raha ataony zany ozy izy madame anazy, fa resahako izy. Ny ambiny baka za un jour, 2 jours tsisy valiny, mbola nipody ndraiky koa za efa niresahanao izy o, za fa resahako izy ozy izy fa tsy azoko onogno tsara beky le message tamizegny, fa le valintenin'ny madamo io zegny tsy nahafapo za ary za efa sôfy, za efa miakatra, za fa sôfy, tsy nahafapo za le valintenin'ny madama io. Ary efa azoazoko an-tsaigny fa tamy madama anazy tagny izy novainy le koragna. Izy koa fa nivolagna zigny izy, tsy azoko onogno tsara bekiny koa raha nivolagniko, fa aminaka ao message jiaby, aminaka ao message jiaby, tsy azoko onogno raha nivolagniny. Fa za igny zegny volaniko taminazy, zaho za taminazy tegna je peux pas, volaniko taminany, attendre longtemps amy raha ataony io, fa tegna tsy tiako, volaniko, raha ataony io, ke zahava solution za taminany. Fa nivolaniko izy, volagniny madame nana angazy mbola tsy nikaiky anao, tsy valiana appel-nakao zaho. De après amizay niverigny angamba za tamin'ny message, satria za tsy faly, de volaniko tamy madame nazy amizay baka raha nataony mbola tsy jiaby nivolaniko za, juste nivolagna fogna hoe zegny antony mahatonga Davalda magnano chantage ndraiky za, mampifilafila za karaha volaniko, satria izy nagnano raha karahanjao, za tsy pare. Neloko amizay madame nazy, volagny madame nazy taminaka: "Anareo tagny volagny tsy nandiniky raha zegny zao, nareo voany agny zao, nareo avy aminaka ty." De tsy faly madame nazy, andeha nikoragna taminazy tagny, volagny madame nazy taminaka: "Ary anao natsiratsiny taminaka, anao naratsiratsiny taminaka," ozy izy madame nazy tamizay fotoagna kaiky zegny le histoire, ozy izy, "nefa anao naratsiratsiny." Dikan'izegny, pendant que za igny agnanaovany message nazy, tsy mety mahay voly za tiany e, maverijery doko izy, ozy izy, agnanaovany sary lefaka igny, za naratsiny tamy vadiny tagny rehefa izy takatra. Donc olo tsy responsable, ary zegny mahatonga za mivolagna eto niany, olo tsy responsable io zo tsy manjary. Anao koa fa nagnano raha tsy manjary, assume zala, assume. Nata za viavy hely, ozy izy anao zegny, za miassume. Assume et tu fais face et tu te fais tout petit. Ary volezanareo magnano torongotry bebe na magnaboaka force nareo aminay viavy, nareo magnano torongotry bebe ndraiky force nareo aminay viavy io, zay managna force nay ailleurs. Aza tamin'igny efa saiky itoranao za Davalitra, satria za fa hempoka, saiky anao za raiky ny antrehany elokonaka tamin'olo jiaby talohanao tsy nagnanaovako izy no ino, mbola no viavy ndraiky no viavy karaha za no zaza zanakanao, aiko anao mananjanaka manambady, za renin'olo igny. Natonga za niezaka, za nataoko tamin'ny fonaka tato elokonaka, nefa tagnatin'ny firy taogno, depuis 2008, volaniko, za misy raha mamparary za agnatin'ny fonaka ato no ino no etraketraka anareo tsy magnisy fôtony asan'olo, sady mandany volan'olo, mandany fotoagnan'olo, mamparary fon'olo, de tsindriagna koa izy io mamparary, indesigny maty, indesigny maty. Donc tsy amiako tsigny tsy haiko aby rô niany zaza rô io, zaza aby rô koa nivolagna, zaza tsy madigny magnano raha agnatin'ny fô. Zaza zegny olo atao karaha zaza zegny aby kabahiny. Za tamin'ny taognondreo 21 ans io koa, tamin'ny fotoagnan'igny za nagnanaovanao raha tsy namanjary io atsika, de za fa nifagnondry nivadibadiko takeo tambony tany teo atsika, fa za fa be, volaniko, bon, tanako ninaka, tanako ninaka, tanako ninaka, tanako ninaka, fa oka eky, oka zay olo milelatra maso tainareo agny, mandeha miatsara velatsy aminareo, magnano hypocrisie-ndreo, tia hazo ranondranony aminareo io, agnanaovanareo izy, fa tsy le olo miezaka amy s'en sortir ary miezaka magnano raha mahitsy mifofotro zay vao tonga karahan'igny. Igny ataonay magnano karahan'igny, karahan'igny ataonay manonga tsy helihely, ary mety ho tapitra eo, mety mbola ho lasa lavitry koa le raha, fa zahay io manana dignité-nay, zahay fo mahay ny olo tianay amilaragna fenay, tsy anareo midécide izy, ary tsy agnanaovanareo chantage izahay io, na viavy na lehilahy. Tiako volagniny zegny, presque viavy baka zahay voany, satria zahay fanaka malemy e, ozy izy anareo, zahay io tsy malemy, fa zahay olo magnaja tegna, ary zay lastekiny koa olo be fitiavagna, zay viavy be fitiavagna, fitipitahigny atao ino, surtout zay artiste viavy agnanaovagna zegny hoe tsarainareo zay amy fomba fisikinanay, tsarainareo zay amy fomba fandihizanay, tsarainareo zay amy raha jiaby, tsarainareo zay anareo mpijery izy. Volaniko zegny déjà igny, je m'en fous complètement ko anareo mpijery mandeha mitsara olo, nefa anareo tsy magnampy olo amy fagnanaovan'olo raha. Anareo amin'io tia raha bojo, anareo amin'io tia raha tsy manjary. Isaka zay miezaka magnano raha tsara, anareo tsy eo, raha tsy manjary fa anareo mandeha karaha ty. Donc zegny le raha davaly tanao mantsindoha. Donc anao mila manginy anao, fa tsy forcenareo i zazahely igny izy fogna, anareo jiaby mandeha pisolelaka ndraiky, anareo voakarama, voakarama baka anareo regny. Voakarama anareo artiste aby tsy masaky mivolagna aby rô, efa io nataonareo hatramizay. Voa artiste araiky namanareo, anareo jiaby magnano sary ty wisy jery eo, anareo jiaby magnano sary motine zegny hoe parce que tsy anareo voany. Koa anareo voany, anareo nisy olo angamba nandeha nirattraper le bêtise niry sasany takagny. Zay tsisy olo nandeha nirattraper bêtise niry sasany zegny. Agnatin'ny firy taogna anao zala miady fo anao mba ho tafaboaka amy raha ataonao. Anao amin'io tsy mandeha mangataka, zako tsy nangataka e hoe aha andeha agnanaova hira bôdy za, andeha karaha ataon'ny sasany mandeha tsy tia agnefa studio, mandeha mandry volagninareo zegny. Za tsary tsy nagnefa musicien, tsary tsy nagnefa olo nampiasaiko. Au contraire, zany lany vola pour rien ndraiky olo tsy sérieux. Ndraiky olo tsy sérieux jusqu'à niany firy vola lany. Donc, kofa anao mantsindoha, assume zala. Et si tu veux, à un moment donné, izy volaniko zegny olo pardonner anao, mangigna anao. Mangigna anao. Ary tsisy olo menimenacenareo zegny aketo. Maro ane olo magnano commentaire tamin'ny poste naka igny e. Hoe menimenacegna atao ino et tout. Izy io ma olo io ma zanak'akôho ka menimenacenareo comme ça. Tsy zanak'akôho ny olo. Donc moramora zala. Zegny histoire davalta. Izy zegny. Donc avia koa nareo jiaby niany andeha hivolagna fomba fisikinanareo, ça on s'en fout. Igny very lalagna nareo aminany igny, vous êtes hors sujet. Koragna eto resaka olo magnano chantage affectif, resaka olo magnano chantage na resaka fitombenana, na olo mandeha miforcer olo hagnano raha tsy tiany, na olo mandeha mamitak'olo, na olo mandeha ino moa ty zegny hoe magnano abus de confiance n'olo zegny raha koragnina aketo. Ary anareo koa tsy mahay lalàgna, mianara lalàgna anareo mandeha mivolagna amy kapokapoko regny resaka lamba ndraiky resaka nino zegny. Lambanay io tsy zahay, fitsinjakanay io tsy zahay. Koa tsy hainareo dikany hoe art, mianara anareo. Ianarany atao hoe ino ny atao hoe art. Izy koa tsy mety aminao, afodinao masonao. Fa tsy raha isan'andro anareo lasa anareo magnano censure olo koa tsy tiatianareo, na olo anagnanagnanareo jalousie, na olo anagnanareo alahelon-kanigny, na resaka anagnanareo fagnavakavahagna, lasa anareo magnano censure. Olo hafa tsy agnanaovanareo censure. Mauvaise foi izy regny, mauvaise foi. Ke bon courage anareo zaza madiniky aby reo andeha hagnano lamoziky. Ary mila miova zo. Azo anareo koa tsy volagna karaha nio fo isan'andro. Ah, barake, tsy volagna e. Mitohy fo izy mitohy mahay maro. Nomoaly izy ray ano. Iny ihany izy davalta. Afaka marezy olo hafa. De iaigny io fo anareo. Zahay ty e, zahay olo mavita miasa mafy, mitsakaraka. Zahay velogno fo na tsy lamoziky. Anareo ty ho velogno ny lamoziky io, anareo mila miay magnano stop. Stop. Anareo mahay zay olo tia rahanareo fa tsisy ifandraisana amy resaka asa. Stop. Donc zegny le izy, za io andeha hiasa, za io pause-naka mihina, za magnano live-naka ty eto. Partagenareo izy ty, amizay izy tonga amy sofin'olo jiaby tia mangala 19 misolelaka mandeha milela body. Partage agny izy fa velomanareo, merci nitandregny.